Izy io zegny tsy adalagnan'ôlo zegny mahatonga le ôlo hoe izy kôfa miaraka amin'ôlo mifampizaha toetra malôha zay vao magnano rapport, tsy adalagnan'ôlo zegny. Ohatry za edy e, comme la pute, la petasse comme je suis, za zany tsy miasa saigny amy lehilahy andeha hanambady za sa tsy hanambady za, je m'en fous total en fait. Fa ny nakahy izy koa fa tiako de efa sokafiko bokinakaha. Azonao? Za tsy miampy fotoagna hela hoe ah hifampizaha toetry zay vao mifampipresente ray aman-dreny, haiko tsisy olo angala vady za. Donc koa fa mangidihidy taingonakaha, je ouvre bien mon livre. Azonao? De magnano karaha zegny zegny fa anareo tsy hitovy zaho. Za sary, za tsy viavy total fa nareo viavy mety alaigny antragno. Za jeudi meme misy lehilahy mankatia za c'est compliqué pour moi en fait satria i megnitra fianakaviagna izy, megnitra ray aman-dreny izy, megnitra fiarahamonigny izy fa tegna viavy tegna viavy tsy hitovy rythme aminaha. Azonao, anao tsy tsy tokony hampitovy aigninao aminakaha. Fôtony za tsy olo angala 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 vady za. Sa zegny efa je comprends pour moi. Azonao? Ino amizay? Manambady zay, man lehilahy mbola vo tsy hainao niany. Tsy hainareo fa lehilahy, ho antsika olombelogno ambony tany ty zegny misy deux visages. Misy olo mi gagner fo-nao amin'ny afarafara izy magnaboaka toetrinazy, misy olo ndraiky dès le debut izy efa magnaboaka vrai visage-nany, azonao? Anao amizay lôsy baka drako fitany lehilahy igny, vidianany lamba anao, vidianany kiraro anao, goûte goûter amezany anao, lôvilôvy madinidiniky amezany anao, tamagna baka drako anao, anao mahazo raha tsara amy lehilahy. Ok merci chérie merci la rue de Betsimisaraka azonao de ino aminjay anao kofa tany tamagna amizigny loso baka anao manandeha manambady lehilahy antegna tsy maintsy mitady olo angala vady antegna lehilahy tianao Agny amin'izay andeha an-tokantragnon'azy agny, agnaboahany toetry tsy zaka, agnaboahany teniteny, agnaboahany titi, agnaboahany tegna vrai visage-nany, agnaboahany sasahanazy. Donc izy koa fa miaraka amin'ôlo drako, tsy hoe anao miampy fotoagna maharitry vadin'andriana, fa izy koa mbola hainao le lehilahy tsy ho sérieux aminao, aza miteraka aminazy. Zonao. Conseil ma chérie. Mafana loatra doko an-trano. Sokafy hely vitrine. Climatiseur mira ambadika agny. Misy climatiseur akato fa climatiseur amin'ny salon Antonio akagny. Azonao. Aza manamba aza aza miteraka aminany. Fadio miteraka amin'ny lehilahy Mbola vo hitanao niany ty ataova fady karaha mifady ana danon satria ino mahatonga za mivolagna zegny anao zegny izy ko mi-quitter lehilahy ataontsika hoe anao mbola misy zanaka ndraiky tsisy zanaka tsy mitovy anao ko misy zanaka sarotro be le situation anao misaraka amy lehilahy par rapport ny anao tsisy zanaka anao tsisy zanaka tu peux vivre ta vie seul Na eo izy na tsy eo izy tu peux vivre fa anao koa misy zanaka maro loatra le raha mampiasa saigna anao mieritreritra anao hagnano mère célibataire mieritreritra anao karakory avenir ny zanako mieritreritra anao karakory aska voaveloko zanako sa tsy voaveloko maro zany anao tsy olo indépendant lasa lasa tafandiniky raha maro anao azonao Fa le anao le hoe anao tout seul misaraka lehilahy, possible anao jeudi mipody am ray aman-dreninao na magnofa tragno, azonao? Fa le anao zegny miaraka am lehilahy miteraka, lehilahy mbola vo hitanao niany, mbola vo hiaraka aminao tsy hainao ny toetrany, fa andeha angalagna zanaka, anao tsy vazaha, vadinao tsy vazaha fa vadinao gasy, makoa. Makoala gasy africain joby. Hainao tsra be fa olo kofa africain joby zegny impossible izy même itirany anao atsipiny kara zordira maregny. Lehilahy koa magnano kara zegny e. Tsy ahoany na ta fa hainy lehilahy avy i olo igny zanany letaka anazy ny asa izy fandisana azy c'est son bangalanky kotokotokotokotokotokoto. Tamy lehilahy, tamy viavy io tao. Fa izy koa azonareo honogno, tsisy dikany amy lehilahy magnatsipy atsika vaiavy. Azonao? Firy ny mère célibataire ambony tany ty eto surtout à Madagasikara. Izy koa misy mère célibataire jeune tsisy karaha gasy. Satria nagnino? Atsika aty tsisy passion alimentaire zegny. Na hitireny lehilahy dimy anao na hitirany lehilahy enina anao tsisy passion alimentaire zany. Donc lehilahy zegny mahavita mandeha magnatsokotsoko magnampela zanakanao ary lôsy koa izy mandeha kotsokotsoko magnambara zanaka ary. Anao agny aminjay eo tavela. Fiainagna anany mitohy fô. Azonao zegny. Ke izy koa lehilahy koa mbola tsy hay toetra, izy koa mbola tsy hainao karakory ny tegna vrai visage-nany, est-ce que izy vognogno hi-engager aminao sa tsy vognogno engager aminao? Faites attention. Bonjour mama, bonjour Aïssa Yvonne, bonjour ma chérie, bonjour maman. Mba andefaso orange money mamako. Azonareo zegny? Donc fadifadiana hoe kilakila olo jiaby andeha amin'ny lerantegna bobontegna fa fiainagna zao ty drako sarotro e. Ary anao koa fa majeur mety hitirahagna dikan'izegny. Fa problème antsika viavy sasany mieritreritra antsika fa hoe anao koa miaraka amin'ny lehilahy igny hoe igny tsy saragna aminao. Tsy hisaraka aminao izy satria noho ny ino? Izy managna zanaka aminao. Tsy tadidinao moa drako hiran'i Bigel Mji? Zaza fito tsy aody tragno drako eh! Lehilahy koa fa tsy nahefa aminao, tsy mahefa aminao fô. Na zanakanareo telo, na zanakanareo dimy, vitany fogna misaraka anao izy koa fa ty hiala. Hainy mamono télé. Donc karaha zegny koa anao ma chérie. Anao na hiteraka dimy hiteraka zavinareo misy olo koa ndraiky magnano mariage dix ans de mariage cinq ans de mariage quatre ans de mariage karakory olo regny olo regny misaraka fo izy koa fa lerany rô ty saraka azonareo zegny dikan'zegny karaha zegny koa anao na hiteraka dimy anao olo koa fa tsy nahefa aminao tsy nahefa aminao Ne forcez pas l'amour en fait. Azonareo? Ke magnano raha karaha zegny. Amin'ny fiainana zegny mila mahatsapa tegna anao fa olo koa miaraka aminao tsy éternel. Amin'ny fiainana mila mahatsapa tegna anao fa antsika olombelogno ambony tany ty samy managna but-nazy. Azonao? Zany mahatonga za mivôlagna amin'ôlogno, ataova fady magnano sacrifice avenir anao amin'ny lehilahy. Parce que trop tard tu vas le regretter. Azonareo zegny? Trop tard tu vas le regretter. Hoe misy ray aman-dreninao jeudi, ataontsika hoe vogno hampianatra anao handeha andafy. Noho ny lehilahinao Madagasikara eto, tsy fonao hiala eto, sao handeha hampiaraka amin'olo hafa izy, tapahanao avenir anao, andeha hagnaraka lehilahy igny fogna hoe ambilao za hiaraka amity fa ze maharitry vadin'andriana. Non, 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 non prénom, tsy mety, ça se fait pas. Izy koa fa nisy olo nivolagna anao hoe andao anao ampianariko andafy, meme anareo mifankatia be mankory, meme izy tia anao be mankory, ndao ma chérie, parce que trop tard tu vas le regretter, de tsy nandeha tagny, satria olo koa mazoto aminao voalohany mety tsy hazoto aminao koa izy amin'ny faharoa andeha tonga anao agny, karaha ataon'olo magnampy anao, olo tsy andeha hagnampy anao isan'andra. Fa leran'izy koa fa nazoto profiter bien. Azonao? Donc mila matsapa raha karaha zegny koa atsika. Mahaiza mi-accepte réalité. Mahaiza mi-confronter la vie. Koa fa misy raha tokony mahasambotra anao fianaragna anao, aza atao lehilahy. Anao koa fa mahazo asa tsara am poste, aza ialagna zigny avy am lehilahy. Satria avy noho nino? Trop tard anao mbola negny fa ah, nanignenako za zay nefa nisy ray aman-dreniko mbo nazoto nampianatra za eh, tavela eto za. Azovy ny manegny toi même. Pas nous eh, mais toi. Azanareo zegny. Ke avenir drako avant tout eh. Lehilahy zegny tsy maintsy mbola tsy maintsy mbola hitanao fo. Viavy zegny tsy maintsy mbola hitanao fo. Fa avenir anao ça dépend de toi. Azonao? Ton avenir ça dépend de toi ma chérie. Fiainagna kony ndraindraiky anao ataontsika hoe raha ratsy tongasanao izy fa ndraindraiky zegny lasa fahasoavagna amin'ny maregny. Maro koa ny olo tsy nianatra e. Surtout tsika vaiavy misy avantage amle pepeta azonao amle pepeta inikintsika pepeta le pepeta avantage tsika viavy c'est son avant c'est c'est notre avantage en fait le pepeta unique à maman azonao satria no nino Possible anao jeudi tsary nandeha lekôly, tsary nahita fianaragna, ray aman-dreninao mijaly, mandeha mianatra lekôly l'argent, ray aman-dreninao tsisy vôla, lasa anao aveo mandafo bobonao amin'ny lalagna, an-tany mandroso, an-tany ville, azonao? Olo tsy maintsy anitia anao gauche à droite, oh makorely e! Jiaby. Fa lerany anao tafita nahazo vazaha nitondra anao andafy olo jiaby nivolgna anao makorely regny ah zokiko tiako ma cherie rahavaviko oye zay le gasy azonao zegny dikan'zegny ny tegna avantage ny raha tsara hazonao aty afara aty Io debut tsy maintsy tsisy ol ke hoe vetivety izy fa nahavita tragno, vetivety izy fa nanagna ny ampy, tout le monde tsy maintsy mandalo amin'ny difficulté zay vao mandalo amin'ny facile. Fa matoa olo igny tafitafita karaha igny dikan'izegny efa nisy ataontsika hoe ray aman-dreniny efa nanagna ny atao soit izy efa tsara chance managna diplôme, io boka tsy maintsy avy amin'ny ray aman-drenintsika ao source. Za zao ty ko zanaka mpanankarena, za tsy maintsy zanaka mpanankarena fogna baka. Tsy maintsy misy vôla fogna za satria ray aman-dreniko no misy. Fa anao koa zanak'olo sahiragna, tsy maintsy manjalo tsy maintsy mandalo amin'ny difficulté koa anao miala amin'ny fahasahiranana amin'ny ray aman-dreninao. C'est notre mère, c'est notre père, c'est notre grand-père, c'est notre grand-mère qui nous source en fait. Io source antsika. Azonareo? Olobe anao ko mpagnarivo, anao tsy maintsy mpagnarivo. Jamais, jamais zany Rihanna zao andalo mijaly. Izy efa milliardaire, ko pourquoi izy andalo mijaly? Nefa Rihanna olo tsy managna, zanak'olo sahiragna. Mais elle devenue milliardaire. Mazava ho azy zany kanazy avy akao tsy maintsy milliardaire magnaraka izy koa. Satria avy amin'ny ray aman-dreninao ny mahatafita anao. Avy avy amin'ny effort zay vitanao. Azonareo? Donc Donc amin'ny fiainana zegny mila mahatsapa le raha karaha zay. Anao zegny tsy mila mitandregny vavan'olo. Na mandafo friry mahôgo anao, na mandafo misao, rendez-vous vôla fô. Tsy rendez-vous mpagnarivo fa rendez-vous vôla. Vôla miditry c'est vôla miditry. Azonao? Rendez-vous mpagnarivo zany mikasika ndraindraiky misy olona ta mivarotra manomboka maraindraigny jusqu'à andratsôfotro izy maty fogna tsy mety mpagnarivo. Fa rendez-vous l'argent. Zay en fait. La, la rendez-vous vôla. Vôla kôfa miditra. C'est pour toi ma puce. Fa aza mitandregny vavan'ologno. Io koa ny nataoko he. Za hitanareo io raha zanak'olo mpanda tam talôha zegny, mamako mandafo patsa, mandafo tsaramaso, mandafo tomaty, mandafo tongolo, mandafo tsivakigny, mandafo makamba. Isan'andra za mandeha mivarotra ary mandeha godanin'olo aby za am lekôly. Ah naly. Zanak'olo mandafo tsivakigny mantsigny. Kakakakaka moiha za aminjay. Za tsy ary nagnano hoe ah megnitra za am ray aman-dreniko ah mamako mandalo tsy vakigny za tsy nagnano karaha zegny satria noho nino tsapako fa antsika olombelogno ambony tany ty samby am chance nazy azonao anao tsy afaka amorcer ray aman-dreninao hoe ah magnino moa za tsy magnino anareo tsy mpagnarivo za mbô tia adagna tsy magnano karaha zegny satria fiaignana la vie est dure la vie n'est pas facile pour tout le monde zany mahatonga za mivolagna amin'olo qui que ce soit hoe mahaiza mifaly am raha anagnanao satria raha anagnanao mety tsy anagnan'ny hafa. Azonao? Nefa ndraiky mety misy raha anagnanao koa plus que ny olo hafa agny. Fiainagna zegny efa karaha zegny, tsy kila olo jiaby milliardaire, tsy kila olo jiaby millionnaire, tsy kila olo jiaby pauvre. Azonao? Donc amin'ny fiainagna mahaiza mi-accepte ny raha tsara ananagna. Aza mi-plaindre. Ah nagnino zaho ohatry téléphone ka. Téléphone ka zao ty Samsung. Ah nagnino za tokony nivanga téléphone iPhone 15 Pro Max, tokony nivanga téléphone iPhone 14, fatifatin'ny Samsung karaha ty tsy magnano karaha zegny. Fa raha ataovy agnatin'ny jery karakôry agnovako téléphone ty ho lasa 15 Pro Max agny, hoe karakôry itadiavako vôla ividianako zegny. Fa anao izy koa tsy mety mankasitraka ny raha anagnanao, jamais tu es heureux dans la vie, anao tsy mety faly zegny. Satria tu veux plus, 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 plus. Azonao? Même anao zay ty fa managna téléphone 15, mbola maniry koa anao boka eo koa amin'ny raha hafa anagnan'ologno. Tsy mety, tu n'es pas heureux. De magnano karaha zay zany la vie, la vie il faut profiter, la vie il faut accepter, la vie atsika jiaby ty tsisy naniry anao tsary nahay tamin'ny ray aman-dreninao hoe ano ano teraka zah e, tsary nagnano karaha zegny anao, anao tsary nivolagna tamin'ny Zagnahary hoe Zagnahary e amin'ny 2020 ty non amin'ny 2000 2003 ty za tokony miboaka ambony tany. Zagnahary nagnaboaka anao teto, avy tamin'ny ray aman-dreninao, avy tamin'ny papanao. Fa Zagnahary magnadoso fofok'aigninao. Zany mahatonga za tsy de mavozo loatra amle fahafatesagna io. Satria ily raha tsy avozoako izy, tsy za nahatonga za tonga ambony tany teto, fa Zagnahary nandefa za teto. Izy koa mahay fotoagna ialako eto. Ah mavozo maty za, avozoako fahafatesagna. Zegny tsy avozoagna. Tsisy olo tsy handalo zany. Fa autant que enao en bonne santé, autant que enao salama, autant que enao miaigny, anao karaha tsy mino hoe un jour za mbola ho faty. Fa amin'ny fotoagna anao marary, amin'ny fotoagna nataontsika hoe misy accident, zay vao ah za ty mbola ho faty vao. Ke raha tiako atongavagna amizegny drako, dès le début de la vie, il faut profiter. Lehilahy koa fa tsy mijery anao, continue la vie sans lui. Mitady vola anao, mijalijaly anao fitadiavam-bola anao, mila managna moraly, karakory ataoko hialako amin'ny jaly ty mba hidirako amin'ny fiadanagna. Fa anao agnatin'ny fiaignananao jiaby ka hoe forcenao raha tsy destin-nao forcenao. Anao pauvre ty ho milliardaire, anao milliardaire ho ty ho pauvre, raha tsy ho hisy zegny. Azonareo? Mahaiza mankasitraka ny raha tsara ananagna. Mahaiza mankasitraka. Azonareo tsara zegny. Ity volon'akahy ty alafo à deux millions cinq, deux millions cinq ity volo ty afaka alefako livraison partout, deux millions cinq ity perruque aminakahy ty. Ho an'olo mipetraka andafy izy 125 euros ity vola aminakahy ty, izy ty ato karaha ty ataony forme anany. Volo vrai cheveux ma chérie. Kay vidin'ity volo ty zegny 125 euros. Tongava drako e, mandefa MP. Hoe ho akory moa anao ty vanga volo ty fa ity volo ty zany 2 millions 5. Mbola misy izy ty, mbola misy sous scellé, sous carton. Ke resaka raha karaha zegny azonareo? Ohatry zaza zao malahelo ndraindraiky, ah Zagnahary za. Narianao aia bobonakaha? Namezanao zovy raha maviavy zaho za? Nanino za namezanao sambosa? Ol na non namino nagnino za namezanao nem? Or que za je recherche désespérément le sambosa. Azonao? Nefa nem be raha azoko ato. Nem be tsy tiako. Je cherche une sambosa en fait pour moi. Karaha zegny tsy nazoko zegny fa. Andriamanitra mandahatra raha jiaby, c'est Dieu qui nous réserve. Ary mijôtry live ty ka ato e, misy mi-signale compte-nakahy. Envoyez les cœurs à cœur les amours, envoyez les cœurs à cœur, alefaso be dia be ny cœur. Ah, maty za.